rehefa niala ny fanahina dia napiakatra tsy hoe vao mapiakatra ianao rahana tonga dia anorana ny andro fa mila feno ranonorana ny lanitra mainty ny ranonorana ny lanitra ho alatsana amin'izay io alitara atsanganao io enao ihanino anao arosage isaky ny mihetsika amin'ny zavatra mitranga amen fa rehefa hitahanao Andriamanitra fitahina tonga dia mijanona eo fa tsy zavatra mandalindalina averintsika vakina ny 17 raha feno ranonorana ny rahany taiza moatsika teo mbola ry amin'ny mpanjaka voalohany baiboly roa manko ny eo akaiky feto sao aleo aloha mpanjaka voalohany eo 18:45 ary vetivety dia mainty ny rahana sy ny rivotra ny lanitra zany hoe feno mihitsy ny lanitra ka nisy ranonorana be ary ahaba niakatra tamin'ny kalesy ka nankany Jezirela ary ny tanan'i Jehova dia atao amin'ny Eli dia nisikinisy ka niazakazaka teo alohan'ny ahaba mandrapatonga ny tany Jezirela feno ny lanitra dia nilatsaka an'izay rehefa tonga ny fotoana hitahinanao ianao tsy miverina maina izany tsony tsy miverina amin'ny klasy nisy ianao teo aloha tsony tsy possible ianao classe de première niverina 4e zany ianao ve efa afaka BPC seconde dia hiverina 5e fa ho akarina terminal indray ianao dia tahaka izany mihitsy sekoly ty fiarahana amin'Andriamanitra ty misy toa hoe klasy rehefa ao amin'Andriamanitra hoe inona ny klasinao zao misy fotoana eniko ny klasiko io ambanimbany zany misy fotoana eniko ny klasiko io ambonimbony fa tafaraka amin'ny olona ambonimbony klasy eo amin'ny tomponay dia eniko hoe mbola ambany azy andro dia miezaka mianatra aminy mijery azy mianatra ny finoana mianatra ny fisainana dia miakatra dia mba mitovitovy klasy rehefa mitovitovy klasy dia mitovy zavatra isitrahana anontania ny namana mba te firy moa ianao ato amin'Andriamanitra hoe zay no mahatonga anao mila manana namana ambonimbony noho ianao raha ambany noho ianao daholo ny namanao mizesta amin'ny zavatra tsisy dikany ianao vidividy composé-na 10 eo izy istiavanao tena ianao mizesta za dia mpamafy za satria vidiana omenao ariary zato rehefa miverina dia anao miantoka frobus fa raha vao zay natafakatra amin'le ambonimbony ianao manomboka misy manana namana mividy poketra mividy robe ny namana mividy kiraro ny namana dia manao koa zay no mbola ambany klasy azy zany composé-na 10 iny zay sisy tiavako mazava sa tsy mazava zany dia raha mahita ny rendray anao tsy mialina fa mianatra ny fisainany sy ny natongavany teo mekara klasy mandrakariva raha lasaina bavy malala ny zavatra tsapako raha fanerasera amin'ny ambany noho ianao foana ianao tsy te hiakatra zany ianao fa mahita anao efa ambony dia tsy te hiakatra intsony fa mizesta amin'ireo ambany noho ianao reo ny ataonao satria reo miaika ianao firy ny namanao mba ambony noho ianao ary isaky ninonareo mba mifampiresaka satria vao mifampiresaka dia misy fisainana miampita misy fiteny miampita misy fietsika miampita zay no natonga ny Maria rehefa nitoejazy izy dia olona mitovitovy aminy natao namana tonga raha vao niteniny an'izay le hitoejazy ianao teoneo izy tonga dia nitoejazy dia nankaizy izy nankany amin'ny Elizabeta izy dia nanao ody Liza ozy Elizabeta nisy zavatra nietsika tanaty kibony dia hoana ozy Liza fa hoana ny natongavan'izao amiko ny renin'ny tompony tonga mamanga reniniza vo eonao eo nefa ny anjely ny tonga tamin'ny Maria ny teny hoe hitoejazy ianao Elizabeta ve nainao an'izany fa vao tonga tamin'ny Elizabeta izy androny eny dia naminany Elizabeta fa reninizy izy dikan'izany misy inona ao anaty kibony eo ao ny tompo ny renin'ny tompony tonga mamangy ao izy fa voareko ny feon'ny fiarabanao ry Maria ozy dia nibitaka noho ny fifaliana ny zaza tato anatin'ny kiboko samy misy inona ry zareo misy zaza anaty kibo zaza tsy normal zaza mahagaga ny anankiray virgine mitoejaza ny anankiray efa antitra efa dilany ménopause mitoejaza reo no mpinamana satria reo no mitovy ondy reo no mifampisintona miakatra ary nijanona tao ohatran'ny Elizabeta 3 volana i Maria reny ny mpinamana anontaniano namanao izavy ny namanao
Alléluia. Namany dokotera zao professeur atoly normal raha hiakatra izy raha ny mpianatra dokotera première année amin'ny université ry mitangorona miaraka amin'ny tsy tonga professeur mandraky anontany io namanao iza ny namanao iza ny olona mba misintona anao miakatra jere tsara ny répertoire ny téléphone anao iza daholony ao olona mpiteraka fanahinanao ve olona hitondra tavatra ny anatinao ve namanao anaty quartier nao any enao rehefa mba mahakarana amin'ny pompe jeton alève ny ranonao dia midia io rana bavy be resaka ry amin'ny pompe jeton ry mampiady olona ny asany any rehefa azonao ny rano feno ny bidonnao ndana mody nanday miresaka mampirafy izy manao aniny izy aiza moa ianao no hiakatra na hivavakety anao 10 taona tsy miakatra amin'izany ianao satria tsotra ny antony ambany loatra ny fisainanao ambany loatra ny zavatra teneninao ambany loatra ny namanao amen teneno namanao mikara ambonimbony makanamana olona ambonimbony dia mba mahaiza miondrika eo anatrehany ambony no ianao ny olona manko sady kirany any izy no mialina hitany any hoe tena nasa lavitra ka maninona raha tonona dia mba hifampiresana dia atao namana fa ialonana anay sy iny any vetivety mandaly fotsiny hoe io tsy tavavoaka izany aho say no mahatonga ny olona tsy tavavoaka raha lasana vavy malala fa rehefa nanomboka ny tanao Andriamanitra dia eo ny klasinao zay tsy midina tsony ianao inona ny ataonao mezaka hiakatra klasy ambonimbony ray ianao tsy mitovy ny fianarany lesina ny olona ny 6e sy ny olona 6e année amin'ny université misy tsy mahita bord mandritra ny heritaona fa raha classe de 6e iny na isan'andro mirava azy izy mandeha amin'ny bord fa raha 6e année amin'ny université anao tsy mahita bord anatina heritaona satria misy zavatra ao maninao ao tika zany efa mitombo ny fahafoizantenanao sy ny fikelezananao sy ny fifehezantenanao raha ho amin'ny tompo zany dia mitombo ny altaranao sy ny fifantohanao rehefa nakarina ianao dia eo zay ny klasinao tsy midina itsony manana enatra rehefa manangana altara hoe za ohatra nyity ve Jesosy zao mba efa nitahinao anahy dia ity ve ny zavatra omeko za ohatra zao ve fa soavanao no natoy zao ah enao no nazahoako an'ity asako ity enao no mba nampatoy zao ah dia ity ve ny zavatra ateriko mila maninona ianao menatra ianao jereo tsara iverintsika amin'ny mpitoroteny 11 eo amin'ny 3 dia hivavaka tsika misy voatavy eto ngeto androany raha feno ranorana ny rahany dia latsany amin'ny tany izany tsangano ny tany zay mahita an'izany soratra masony zany dia andao itoizatsika ary na mianjera mianatsimo na mianavaratra ny azo dia eo amin'izay anjerany any no andriany rehefa feno ranorana ny rahany alatsany amin'ny tany ny altaranao zany rehefa maromaro ny zavatra na fafinao na atsanganao dia feno amin'izay dia alatsany ho tonga eo aminao amin'izay dia ozy amin'izay ary na mianjera mianatsimo na mianavaratra ny azo zany hoe misy fitahina hianjera eo aminao amin'izay dia amin'izay anjerany any ozy no andriany zany hoe mijanona eo izy fa tsy miala eo fa tsy hoe ny anjera teto ny azo ny anjera ny anatsimo dia rehefa aveo izy niala teo dia niankandrefana dia niakatsinanana indray fa eo amin'izay ny anjerany no andriany hitanao zany rehefa manomboka milatsaka aminao ny ranonorana rehefa tonga aminao ny fitahin'Andriamanitra dia efa mianjera eo aminao izy a tsy miala eo tsony izy zay tikitsangana ianao amarana atsika azy tsisy an'izany miaka midina izany tsony fa eo amin'izay ny anjerany eo no andriany misy amintsika zao efa nianjerana azo mpitahina dia efa eo aminao eo izy no mandry misy zavatra efa tonga dia eo aminao fa tsy miala aminao tsony
zay nitahinao Jehova voatah mandrakizay ho anareo nahazo kontrata mierinandro reny ty fa mahazo foana ianareo fa tsy hoe miverina tsy azo dia maina indray ianao zay nitahina efa mandreo aminao le azo andiny ny fadimy toy ny tsy afantaranao ny amin'ny alehan'ny rivotra ny amin'ny fitombon'ny taolo anao nkibon'izay manananaka ty toy izany ny tsy afantaranao ny asan'Andriamanitra ampanao ny zavatra rehetra mety zany ahoana ary mitahin'Andriamanitra ahoana ny anaovan'ny fiainako tsy hainao zany rehefa ao akibo ny zaza tompoko fa misy zaza fotsiny mipetraka ao akibo tsy miasa saina ianao akoatry ny anarana sy ny fitaovana hiterahana fa tsy hoe efa vita ve ny tongony ato zay ary ny taolan-dohany ve efa complet manahoana reny lamosin'izay Jesosy ny colonne vertébrale ny ve mba nataonao ary ahoana ny fanaovanao ny 12 paires de côte efa firy ny ratsan-tanan'izay ianao zany tsy miasa saina zany ozy zay tahaka ny tsy afantaranao ny fitombon'ny taolana ankibon'izay manananaka teto zany ny tsy afantaranao ny asan'Andriamanitra ny ao an-tsainy raha vehivavy dia zao hiteraka fotsiny amin'ny fotoanandro ty tahaka zany any keo za miasa aloha zay fomba anaovan'Andriamanitra ny fiainanao ianao fa anao zavatra fotsiny izy fa ataovy za sainy ataonao tsy fantony ahoana ny fomba vitanao trano ahoana ny azonao fiara afaka mampiasa ny calculnao ianao fa minoko ny calcul n'Andriamanitra ampiasao ny talentany sy ny fahaizana ny mena ianao fa mino ny fahaizan'Andriamanitra sy ny talentany aza limité amin'izay vitanao fa minoan'izay vitan'Andriamanitra halleloia mazava sa tsy mazava tsy fantatra ny fomba ho ataon'Andriamanitra tsy hainao izy izy ny malala raha misy olona any nanomana tano an'io fanainy voninahitra io dia aleo tena afoiko ty tany ty 20 hektara omena an zareo andiny fahenina farany amin'ny maraina dia afa fazo ny voanao ary amin'ny ariva dia aza tsahatra ny tananao hitanao fa tsy zavatra ny ray mandeha izy fa tsy fantatra hoe zay hovanina na ny teo aloha na ny teo arina nangamba samy hovanina avokoa izy rototo afa fazo foana izy afa fazo foana izy na maraina na ariva atao foana fa tsy fantatra hoe zay hovanina na le nataonao tamin'ny maraina na le ataonao tamin'ny ariva mety ozy hoe efa nanao ezaka ataotsika efa nanao tamin'iny mbola misy an'izany ciment zany keo dia mbola zany fa ataovy na tamin'le maraina na tamin'le ariva fa tsy fantatra hoe izy ao reo no hovanina na samy hovanina avokoa izy roa ireo ary za mihamy lasana mbava fa zay nataonao hitan'Andriamanitra ary zay natsanganao valian'Andriamanitra izany amen ao tsara ve ianao zay oméga surnaturel tsy farana amin'ny fomba tsotsotry ty taony ty miandra zavatra angetsika hoe andrasan-javatra angetsika hoe tsenain-javatra angetsika hoe raha lasana vavy malala velona ve ianao zay mafana ve ianao zay mirehatra ve ianao zay mahazo aina ve ianao zay za mateny fijoroana vavolombelona avy aminao amin'ity taony ty mba te hieny fijoroana vavolombelona avy aminareo zay mivady satria io zavatra zaraiko aminao eo manovanao hivavaka sika atao hiteny amin'ny tombeza Jesosy mino anao mino ny zavatra nataoko ho anao misy valiny zany sa mino ny alitara natsangako misy valiny zany sa mino ny teny fikasanao sa mino ny tsodrano natao tamiko sa mino ny teny noraisiko teto anatin'ity fiangonana ity mbola mino a Jesosy aho ary misy zavatra tsy etiko miditra amin'ny taona vaovao eo fa tsy maintsy ajanona amin'ity taona ity fa tsy miditra 2021 zany sandrato ny tananao